Fa maninona? Tato ato izay dia maloka ianao, tsy dia be ambara, tsy dia be lazao. Androany koa jereo ny endrikao, ny omaly ange toa hifikiranao. Lasa nitoloko ny endrikao mirana. Fa inona ny antony? Jereo fa tsy mahinona. Lazao fa henoiko, lazao izay mitongilana. Tsy mba ho adinoiko raha izay no manahirana. Tsotsotra izao, lazao izay tsy tiana. Ny ranomasonao dia zavatra tsy tantiko. Matetika ianao no miodina mangina. Ny ratra ao aminao dia fery ato anatiko. Dia nanantona aho nanolotra ny rano. Nitodika ianao, nitodika nijery. Ny masoko amin'izay jereo manganohano. Teo vao tsapanao fa hay ianao tsy irery. Noraisinao ny rano, noraisinao ny tanako, fa seta ihany koa no navalinao. Nibitsika ianao, nanonona ny anarako. Fa tsy irery moa kanefa hatramin'izao. Tsy ho afaka ao an-tsaiko izay ora iray izay. Mandeha miasa hatrany na mazoto na malaina. Toa olo iray mangidy hitohy rahampitso indray izay no eto an-tany tsy maintsy ho zakaina.